Tahaka ireo sehatra arak'asa maro eto Madagasikara, tsy mifanentana ny tany vehivavy sy ny lehilahy miditra amin'ny tontolon'ny fandraharana. Izany hoe mbola vitsy ny vehivavy manao izany raha oharina amin'ny lehilahy. Ho an'ny mpandraharaha iray nanontaniana, ny tsy fampiany fanohanana no mampanasarotra ny fandraharana eto amintsika. Ho an'ny vehivavy manokana mila fahasahiana bebe kokoa. Izay zany zao ny hitako ho an'ny vehivavy hoe mahatonga anazy ho tafita par rapport amin'ny efa misy ankehitriny dia mila any amin'ilay fijerana amin'ny ara-dalàna daholo ny zavatra atao rehetrarehetra, ny accompagnement any amin'ny resaka hoe resaka fiscalité sy ny sisa reny zany ohatrany hoe mbola mila hidirana lalandalina kokoa daholo dia mila hoe fantatra daholo izy rehetrarehetra fa tsy ankinina amin'ny olona hafa. Hatreto ihany koa tsy voasokajy ho isan'ireo firenena mampiroborobo ny tontolon'ny fandraharana i Madagasikara. Araka ny filaharana navoaka ny Afinitim izay misahana ny fanadihadiana momba ny famoronana orinasa eto Afrika. Ny taona 2017 i Nigeria, Rwanda ary Afrika Atsimo no firenena manome fahafahana indrindra amin'ny famoronana orinasa sy fanosehana ny mponina ao amin'ny handraharaha. Ho an'i Madagasikara, mbola betsaka ny teboka mila renina ahafahana mampivoatra ity sehatra ity. Ny vehivavy dia tena rehefa manao fandraharana dia afaka mandeha lavitra noho ny lehilahy ary izay mahatonga anay miteny hoe tokony ho misiblie izany marché an'Sadek izany ny mpandraharaha vehivavy. Mety manana hevitra ny mpandraharaha indrindrandrindra le mpiandry na le olona vao hiditra ao anatin'ny sehatra fandraharana manana hevitra izy hoe hiditra amin'ny sehatra fandraharana amin'ny fahalalana izay ananany ny eritreritra ao ataony hoe inona ny produit vokariny. Fa eo ny olana rehefa mamorona le produit amin'izay izy dia rehefa miditra amin'ny sehatry ny tsena dia ohatrany hoe tsy mahomby dia indraindray miabandonina mihitsy na hoe tsy mitrandraka intsony fa miverina mivadika zavatra hafa indrindra indray. Ratsaivina, ankoatra ny vehivavy, mitaraina noho ny tsy fampinidi-tosika omena azy ireo ihany koa ny tanora miditra amin'ny sehatry ny asa. Ilaina noho izany ny fananana politika mazava entina hampandrosoana ny lafin'ny fampananana asa sy ny tontolona.